Firy moa androany? Faran'ny volana. Oay. Oay. Mbola tsy tonga ny règle-ko. Loza ity marina. Dia sanatria ve izaho bevohoka? Dia ahoana akia ny atao raha tena hoe dia ahoana izao ny ataon-dry amin'izany raha hoe bevohoka? Ka izay indrindra izao no mampiasa ny saiko anie ry kala e! Ahoana ny atao? Dia raha tena misy izany dia ahoana ny atao? Fa iza akia ny rainy izany? Iza moa fa ilay tsisy saina iny. Izany an! Dia ahoana fa angaha moa iny tsy efa lasa? Ka zay anie hoa le olana e! Ça va ve ndry izany? Oui ça va ka, ça va. Aza mandainga e! Ohatry ny olona tsy ça va mihitsy anie ny paozin-dry izany e! Reradreraka kely fotsiny ki za fa ça va. Ahoana? Ohatran'ny tsy ça va izy izany fa ahoana? Za salama tsara ka. Fa ahoana? Ohatran'ny malomaloka endrika izany ko. Zinany amin'ny mahazatra e! An? Tsy aleo ny amin'ny mahazatra antsika ihany? Mety amin'ity? Efa tsy andriko ery. Zany? Ie. Fa tsara akia le teo mamy be milay be mihitsy. Tian'lah ve? Mahafinaritra. Oui! Noro a! Ahoana mama? Rahoviana akia izany mba omenareo skoto zafikely e? Inona izany mampimendry amin'izany? Dia efa hiditra amin'ny faha-herintaonany izy. Ha! Bevohoka ve ndry e? Ie. Tena marina ve izany? Oui. Arahabaina akia! Félicitations! Faly be aho! Tena faly be aho! Dia hono hoa, tsy misakafo izany? Ie, izaho mihitsy ary nandehanako tany amin'ny birao any tamin'ny maraina. From Madagascar. Anaraka anao aza misy anao Tsy haiko izay mazara tsy eo ianao Fikiriko mafisolasy ianao Lasa talento ao angambe Ka ho tabatambaiko fa tiako izy e Te ho lalalalaiko fa tena tiako izy e Ti anao ti amo te quiero Anao tiako e Za ti anao ti amo te quiero Anao tiako e Aminao ihany za no love Love baby I'm falling in love Anosafaza tsy mba MJ baby I'm in love Make it juicy. Ladies Mafatifaty kely ty kely Ty ke ty ty kely Mafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty bendy Please baby follow me Mafatifaty kely ty kely Ty ke ty ty kely Mafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty bendy Please baby follow me Izao angamba ny dite. Dite? Mofo izany? Dia mofo. Hay, mama koa aza misahirana. Aa, tsy misahirana mihitsy aho. Ary aiza Delphine? Lasa mividy gazety izy. Hay, mba vita aloha kosa ny sakafo. Aza atao be dia be. Aa, ho an'ny zazakely, ho an'i Ndry sy ho an'ny zazakely. Sakafo kelikely. Aa. Izao sahady ve za dia efa mihinana sakafo be tsy ohatry ny trozona rehefa avy eo? Zazakely mahafatifaty ange no tiako hivoaka ao e. Zany no tiako ho zafikeliko. Ngeza be, mahafatifaty. Merci ah. Merci. resy izay a. Sao dia tsisy hohanin'ny olona manaraka any indray. Aleo izay manaraka any ho any. Hum! Indry sy ny zafikeliko aloha izao no eritreretiko. Avelao ho any izay ho any. Aza mieritreritra an'izany mihitsy aloha. Ary ho any izy ity e! Ka izy ity apetraka fotsiny eo e! Fa mihinana aho ry Neny a! Hum, iny fromage. Ny mama kosa. Ao a! Ao! Adray! Tsy misy be da be zany. Hoano aloha. Efa miteny an-dry io aho zany. Za an, mila zafikely mahafatifaty ngôza be. Aza mihafahafa kiko an. Fa rehefa rehefa avy eo anie za ngeza be ohatran'ireny tsy haiko baleine. Za aloha dia tsy miraharaha mihitsy e, na ohatran'ny trozona ndry an, na ohatran'ny baleine, na ohatran'ny inona, fa ny ahy ny fantatro fotsiny dia hoe misy zazalahy kely mahafatifaty ny hitako. Mahay maminany aloha mihitsy ry mama. Aky ny nofoko angaha mandainga, tsy mandainga izany io. Dia izao hohaninao ange anio an, lany ndry io, mihinana vary sosy kitoza ndry. Andry ikaky ô! Aa tsisy andry ikaky io, tsisy, aza miantso an'i andry ikaky. Aiza ny kibo asiana an'izany ry mama? Ny dray double ny eo, hum, ary raha mba double tokotrany moa ny eo e, lakely double, hay! Tiako izany raha hoe lakely double. Tsy omena Andriamanitra io aloha ekeko daholo. Zany mihitsy. Ary ho an'aingana ary e. Any tsara mihitsy. Fa ny anahy nefa vavy kely no tiako ry mama. Hum. Izay amena, vao eo ndry niteny hoe izay amen'Andriamanitra ifaliako. Ka eo indray ndry miteny hoe vavy kely no tiako. Hum. Ny nofoko aho tsy mandainga izany. Ekena mba tsy hifandirana. Zay mihitsy ka, zay koa fahendrena. Efa nandalo tao amin'ny service comptable angaha akia ireto? Oui monsieur. Dia ahoana hono? Ah, mila réviser-na kely hono ilay proposition de revente pièce par pièce. Zany an! Tena. Ty nge zavatra maika be ny livraison an'ity e! Tsy asa be indray ve akia izany? Asa be aloha izy e, fa izany hoe azo atao ihany. Ok ary an, dia tonga dia modifieo, dia aviseo ry zareo amin'ny comptable. Ary mikasika an'ilay bon de commande monsieur, atao firy exemplaire ihany? Hitanao an, ny bon de commande an, trois exemplaires foana ny fanaovana anazy. Dia ny anankiray antsika, ny anankiray an'ny client, dia ny anankiray asiana tampon de réception. Eny tompoko. Zay e. Sao dia mbola misy zavatra fa? Any tsisy intsony ka. Merci ki Nadia. Dia mba aviseo kely mademoiselle Rasoa rehefa mankany aty ianao an, mba tadiavo. Eny tompoko. Oui. Nampiantso anah moa ramose e? Ie, nampiantso an-dry aho. Akatony io varavarana io. Mba tonga maraindraina kosa ialahy izany androany ko. Ah, ianao sao dia misy, efa tenenina anao tsy hanao an'izao fihetsika ohatran'izao fa misy mahita eo. Eshi, izaho koa ny hahita eo. Andana aloha maka ary. Andana maka ary. Aleo mipetraka. Ok ary e. Matotra kely tsy fa misy inona indray? Ialisoa, Oui malala. Fantatry ndry tsara ny fitiavako an-dry. Oui haiko ka. Dia fantatro, fantatry ndry koa ny fitiavako an'i Noro. Dia mila averimberina amiko foana koa ve izany? An ka tsy maintsy averiko aminao foana mihitsy izany. Hitan-dry a, alohan'ny niarahantsika dia efa noteneniko an-dry tsara mihitsy hoe tiako ndry fa saingy i Noro no tiako kokoa noho ndry. Impiry aho efa mamerimberina an'izany amin-dry. Eny e. Efa haiko izany. Petraho eo ianao. Petraho eo ianao. Ok ary e. Hitan-dry a! Tena tiako ndry, tena tiako. Fa aleo ajanona hatreo amin'izay ny fiarahantsika. An? Ahoana koa izany? Ah, tena efa nandray fanapahan-kevitra aho fa tena izay no hitako hoe mety an, satria tiako ny vadiko, tiako ny zanako. Ah, tsy mety kosa izany fa misy inona fa nanao inona? Tamintsika sy ndry vao niaraka dia efa niteny nanazava tamin-dry aho hoe tsy maintsy hisy ny fotoana hiafaran'ny fiarahantsika. Tadidin-dry izany zavatra noteneniko an-dry izany? Dia tonga izy io. Androany tonga ny fotoana tsy afaka miaraka aminao intsony aho Ialisoa. Eny e. Ekeko fa niteny an'izany ianao. Fa ahoana koa moa no hanekeko hoe James milaza fa ho tia anà nefa dia tsy hiaraka amiko intsony? S'il te plait Alisoa, aza manasaro-javatra ianao. Taloha ianao nilokaloka. Tena niteny mihitsy ianao fa rehefa tonga ny fisarahantsika dia ajanona. Amin'izao nefa anao inona ny zavatra ataonao? Ampisehoy ny professionnalisme anao e! Voaray monsieur le DG a. Mbola misy zavatra hafa ve? Any tsisy ka. Aleo aloha any biraoko amin'izay e. Ça va? Alisoa ça va? Oui tompoko. Bonjour Ndry. Ah! Bonjour. Ça va? Oui, ça va. Vaovao an-dry? Tsisy vaovao akia. Ndry zao nantenaiko hitondra vaovao. Didi nanafatra an'i Didi D'amour omaly hoe asaivo mandalo aty Karena. Ah oui. Sa hiantsena indray tsika? Aa, mbola tsy izany aloha. Mazoto toerana akia. Toerana akia. Dia ahoana akia vas-y raconte. Misy vaovao mihitsy akia. Hay, ndraso aloha, vaovao tsara izany sa ratsy? Aa, ndry koa izany. Vaovao tsara sa ratsy ahoana e? Ka mila omanina akia ny psychologie-ko a! Sa mbola tsy hain-dry ihany ve za e? Vaovao tsara akia! Inona? Alefaso! Bevohoka? C'est vrai? Oui! Félicitations! Tsara be akia! Merci akia! Tsara be izany, c'est super! Ouf! Vas-y raconte! Ny amin'inona akia? Tsy haiko! Ny hafalian'i Tony James, ny an'i Maman Catherine. Ah! Hafaliana tsy omby tratra akia nen'i Mama dia nen'i James koa ohatr'izany. Et comment? Tsy afeniko an-dry aloha fa raha ny raha aminay sy ndry d'amour izao an, efa fety be angambany raha izay no teo amin'ny toeranareo. Ah oui, justement. Efa en cours angaha ny bebe anareo? Efa mitady e. Sady tiako mihitsy akia raha hoe miaraka bevohoka tsika sy ndry io. Tena j'aurais bien aimé akia. Humm fa misy mahatsara azy ihany anie akia e! Imaginez hoe ndry miteraka lahy kely an, dia za miteraka vavy kely, fa ndry niteraka aloha, dia miaro an'ny sipa keliko izany ny zanako ndry. Ohatran'ny tsara koa akia izany an! Croisons les doigts! Fa zao marina hoa e! Ndry tsy tokony mihetsiketsika tsony firy mihitsy a! Tokony mba makamaka aina, mipetrapetraka, ndry laza ndry manondraka voninkazo indray. Aa tsy manina akia izany e! Tiako anie akia mikarakara andreo e! Mahafinaritra ny masoko ireo dia mba izay ny ataoko eto. Raha za aloha ndry dia mipetrapetraka e! Tsy maninona izany akia a! Tena izany hoe miteny ihany e! Mba mitandrema ihany akia e! Raisiko ihany aloha izay tenin-dry izay e! Ah fa tena faly akia aho. Za aloha dia faly ndry koa e. Je suis contente pour toi. Ah. Tonga aty mihitsy aho lesy maheno an'izany vaovao izany le te. Vao inona e? Félicitations aloha e! Ny amin'inona io tenenin'lah io aloha? Ah, sy mbola mbola mody fanina ihany ve elah e? Ny am ny amin'olo bevoka zany izy ta. Hay ve ah, merci anlah lesy e, merci lesy e. Henoko le izy de mba tena tonga aty aloha mba hijery ny hafalian'lah ao anatin'izany. Ka zay naovako hoe merci e, sûr fa tsy lavidavitra kely de efa nisan'ilay kosa hein. Tssy, fa lesy aloha manome pression ihany ao anatin'izany e. Inona pression, pression tsisy idiran'ny pression mihitsy zany a. Ka zao zao de lasa voatery hihetsiketsika koa zany zao zay sinoa ro zay. Inona lesy no maharatsy an'izany? Zay sy Karena. Inona moa maharatsy an'izany lety hein? Ka tsy zara amin'lary. De lasa sao de tonga alohan'ny fotoana ny lera. Sy nenlah zay zao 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 zara amin'lah sûr mihitsy ah. Eny e, sy mba fotoanany angamba izao dia efa alefa handeha arak'izay fotsiny. Zay no tena tokony ho izy. Ny anay zany ah raha vao mba teraka dia mba tonga dia mba tonga anie ny lisa mitsam dia efa mbo Zay koa fanarahan'izy roa foana ange. Eh, efa henoko mihitsy, henoko mihitsy. Fa ahoana lesy, avadika kely, manahoana ny hafalian'i Maman Catherine zany amin'izao? Oh lesy. Raha hoe fifalian'ny bebe izany angambany dia tsy haiko intsony hoe tena hoe bebe e! Efa azoko an-tsaina mihitsy. Ho bebe hono e! Izany ny hirahirainy ao an-trano ao. Hoe azo zafikely any. Hirahira! Vao mivadika atsy mivadika aroa dia efa izay ny hirahirana bebe isan'andro isan'andro dia izao dia efa mizatra ny vava, bebe antsoina anah. Dia mitovy amin'ny momonina mihitsy ange zany e, eo mihitsy no mahagaga anah hoe ny momonina Aiza indray koa mifaly. ny vadinao? Ie, izy indray mifaly dia za mihitsy aloha nahatongavako aty io amin'izao hoe aleo mba ho tongavana kely any lery amin'izany vaovao izany e. Ka zay a! Sûr zany a tena hoe tena ho tafaraka tsy ho ela anie tsika raha zay fitenin'lah zay, zao dia efa miarahaba lolo ihany. Ie, zay fa hay tena marina ilay izy dia arahabaina ihany zany aloha ka. Dia zany lesy no tena ohatran'ny hoe fifaliam-po ao an-trano ao an. Inoako minamo io tanilahy any e. Eny e, miaraka foana any izy roa vavy. Ankoatra izany ahoana mandeha tsara ny asa atao am-piasana ato? Ah mandeha ny asa, vao saika nazava an'lah fotsiny aho. Ialahy io Noro no tena vady hendry iny. Tanilahy io vady hendry. Iny ange ity tsy nanaiky ny kitihana mihitsy raha tsy tanatin'ny fanambadiana e. Vita fanambadiana tanteraka izay vao hoe Zany? Dia izay, dia io indray dia tonga amin'ny zavatra nirina indray hoe vita dia zaza indray rehefa avy eo. Ie, dia tonga amin'ny tanjona nirina izany ko. Zany mihitsy, misaotra anao lesy a. Neny mamy moa araka ny teneninao lahy teo hoe antsoy bebe amin'izay aho. Ny anahy izany ny tena fahafinaretana tsy le za hanambady no tena neritreretina fa le hoe izy hanan-jafikely. Satria ny anazy izany an, ohatran'ny hoe Ny an'i zareo taloha tany mihitsy hoe taranaka ihany, ny hanambadiana zany azahoana taranaka. Zany hoe tsy le vady loatra no tena tiany fa le zaza aterak'le vady. Tena izy mihitsy lesy zany e, fantatro e, fantatro iny. Zany bebe Catherine hoy izy hoe bebe sahady aty a. Mahafinaritra. Ao mitsikitsiky lava ao, falifaly, misusuka matetika, zavatra tsy fanaony rehetrarehetra io lasa ataony. Ka na ialahy re nge niova e. Fa inona lesy ny vahoana ty? Mba mizatra miova ny milay e! Inona ty no miova ohatra na? Ndao atao hoe mety ilay lanana ho papa angambako. Ah possible. Ahoana mihitsy fa zany ho papa zany lahy tsy hiova hein? Sao dia efa miezaka, miezaka fiovana elah, miezaka elah ho rain-janaka elah atsy ho atsy, ho raim-pianakaviana, hisy antso papa a! Mety efa tsara ho anah ihany koa ny hianatra an'izany angamba. Zay koa. Ein, zay lesy fa tsy dia tena hoe manam-potoana be androany fa. Fa misaotra lesy e, misaotra lesy e, tena. Hanome félicitation kely an'lah fotsiny dia raha tsika moa mihaona foana eo ihany e. Mahafinaritra lesy e, mahafinaritra dia zay teneniko hoe manaraha ny dianay hein. Tena zany Karena, tena zany Karena, manaraha ny dianay, manaraha ny dianay hono nareo. Ok lesy dia mampamagy aina e. Ok. Mirary soa e. Dona kely fandeha. Fandeha n'inona e? Toa tezitezitra be koa nareo vao tonga avy any. Otri. Ndry koa ohatran'izay vao nahalala hoe mavesatra ny olona. Haiko tsara ny olona bevoka hoe be kizitina sy ohatr'izany fa na izany aza akia dia tena tezitra loatra mihitsy ange nareo avy any e. Azafady akia. Azafady akia fa ny saiko hono akia miasa be. Tsy hitako intsony izay ataoko. Tsy maninona ange raha izany ataon-dry an'izany fa ny raha ohatra hoe olona hafa no ataon-dry an'izany mety manahirana ihany. Eny, tena marina aloha izany tenenin-dry izany e. Fa inona anefa ny olana? Misy inona indray? Olana anie re tsy misy foana. Sady ny eo tsy vita, ny eo tonga, zay foana. Raha tsy vitana mihitsy ki izay tona ny fiainana ko. Fa ahoana e? Tantarao tsara aloha ny hazavao fa ndry nge tsy miteny fa ndry tonga dia tezitezitra fotsiny eo dia rehefa tsy zarain-dry ilay izy dia eo ihany ndry. Orikala. Sarahan'i James koa ny ankizy za e. Hum? Nga akia fa naninona akia? Nambady hono izy ko. Nanambady ahoana koa fa nga moa iny tsy efa manambady e? Fa nga tsy moa nga moa tsy le hoe iza moa? Noro moa? Nga tsy iny ny vadiny? Koa hanambady ahoana? Ie. Kialan'iny mihitsy ny vadiny. Zareo efa mivady fa. Ka tsy azoko hoe hanambady ahoana ko. Hanorina tokantrano hono e! Tena vao may tsy azoko e! Hanorina tokantrano ahoana? Fa nga tsy nisy tokantrano niorina moa izany tao anatin'izany? Hiteraka hono. Izany no mba histiliavana anah. Tsy tiany hoelingelenina hono ny vady aman-janany. Tsy tiany horatraina hono, tsy tiany hampirafesina e! Leo be ary kala, tena mijaly ity za. Tsisy ho avy mamiratra mihitsy ilay fiainana fa zao foana. Zay mihitsy ki mahavoa an'le lehilahy zay a. Rehefa leoleo an-dry izy dia dakany ndry, ndry zany tsy ho atakalon'ny vadiny mihitsy. Nga ki hita. Fa na izany aza aloha aza dia tonga dia ganina be fa calmos ihany aloha ndry e! Eny e! Tsy ao anatin'ny hatezerana sy fahakizitina ohatr'izao ange no ahitantsika vahaolana e! Mila calme tsara tsika rehefa mi-gérer problème izany. Aza matahotra ndry, tena hiezaka aho. Tena hiezaka aho. Fa miteny an-dry foana aho fa mahita solution foana tsika. Tsy fa tsy farandro akory c'est pas la fin du monde e, zay. Ny olana tsy maintsy misy vahaolana foana fa miandry fotoana fotsiny. Mila mieritreritra tsara, mila calme tsara dia manam-potoana tsara tsika hieritreretana an'izay tokony atao. Mihenjana koa ve izany? Zatra. Tena misaotra an-dry izaho. Tena raha tsy nisy an-dry angambany an. Tsy haiko intsony izay nahazo an'ahy. Tena anatin'ny fijaliana ohatr'izao akia no ahitana hoe iza no tena namana. Eny akia za akia eto foana. Aza matahotra ndry fa voavahantsika foana io e. Kony a. Mademoiselle Alisoa, mba tongava aty amin'ny biraoko sao dia sao ange ianao azafady e. Oui, sao dia sao ka. Oui, Mademoiselle Alisoa mandroso ianao. Miantso ahy ianao Monsieur DG? Dia petrapetraha ianao aloha. Misaotra tompoko. Ohatran'ny nandalo tao amin'ny biraonao teo fa ohatran'ny tsy tazako teo fa nisy nalehanao ve sa? Ah, tao ihany aho ka. Mety nankany amin'ny toilette fotsiny angamba. Zany? Eny tompoko. Ah, misy azo atao ho anao angaha? Ah, ah, juste anontany fotsiny. Ça va ianao? Ie, ça va tsara ka. Inona no azoko atao ho an'i Monsieur le DG ankoatr'izay? Rehefa ça va ianao dia izay fotsiny ny zavatra tena ça va ianao an! Salama tsara ka! Mahafinaritra. Ianao izao nampiantso anah taty heveriko hoe misy resaka ho ataonao amiko. Hum, juste nanontany an'izay fotsiny aho fa tsy dia hoe nisy resaka ataoko aminao loatra. Eny ary e! Ary mahazo mandeha izany? Eny e, fa tsisy vaovao ambaranao anah? Inona no tadiavinao ambarako aminao eo azafady tompoko? Ah, raha tsisy vaovao dia mahazo mandeha ianao e, tsy maninona. Eny e, misaotra betsaka. Aza maika James a. Heverinao fa ho avelako moramora angaha ianao? Tsy fantatro fa mbola eo am-piketrehana tsara mihitsy Alisoa izao. Ialisoa? Ialisoa? Ah? Toa lasa saina be mihitsy akia ndry. Tsy izany akia fa tena misy zavatra mampiasa ny saiko izay amin'izao. Momba ny asa ve? Sao dia misy azoko anampiana e? Hum, tsisy idiran'ny asa mihitsy. Momba ny hoavinay mianaka akia. Toa henoko tamin'ny vololona marina akia hoe bevoka hono ndry? Vololona? Vololona femme de ménage ve? Ieko, mahafantatra vololona firy ato amin'ny birao akia ndry? Ahoana koa kay nahafantaran'i Vololona an'izany? Za ary tsy niresaka an'azy momba an'izany resaka izany mihitsy. Toa hoe hitany foana hono ndry nandoa tamin'ry herinandro ry. Sady ohatry ny nisy resaka sendra henony an. Oay! Mba lalina koa kay izany. Fa tena marina ve hoe bevoky ndry e? Eny akia. Félicitations zany ko. Atao raharaha zany ndry atsy ho atsy. Ka eo am-pieritreretana an'izany raharaha rehetra rehetra izany mihitsy akia izao mampalasa saina anah io. Eritrereto tsara akia. Sady miankina amin-dry koa ne no havin'ny firenena e. Han? Ahoana? Izay fotsiny e! Matoky an-dry ny firenena. Ilaozako akia aloha ndry fa za koa mbola be asa. Mazotoa ndry. Merci tompoko. Bonjour DG. Bonjour. Vaovao somary iza? Tsy misy. Salama. Salama tsara ka. Inona akia ny rendez-vous akao? Euh, androany ianao an, à 9 heures manana réunion miaraka amin'ny département ny comptable. Dia entre midi et deux misy an'ilay déjeuner d'affaires miaraka amin'ny Speed Pneu momba an'ilay signature an'ilay contrat de partenariat iny. Monsieur? Ah, ok ka, ok, ok. Ah, mba teneno akia ny zareo amin'ny service comptable, aloha hihemotra amin'ny folo le rendez-vous rehetrarehetra. Zay? Ok ary. Ary hono ah, efa ok ve le resto atoandro? Ah, iny efa réservé ka. Efa réservé? Ay, tsara kosa izany. Zay. Inona moa? Anatero café any amin'ny bureau kely vetivety aloha efinao. Iny ary tompoko. Oui. Ça va, monsieur le DG? Tsy aleo mba resaka kely. Azafady. Merci Ndry. Merci. Oui. Miala tsiny monsieur le DG fa mba misy resaka kely tiako atao aminao. Amin'izao toerana ndry. Misaotra tompoko. Ho eto ary ilay resaka ndry. Ie. Ahoana re izany e? Tsy izany mantsy fa tsika sy ianao efa nifanaraka hoe tsy hiaraka intsony. Ka olon-dehibe kosa ange tsika olona roa be izao no mifanaiky fa tsy hiaraka intsony an! Dia inona? Dia izay. Ahoana re izany e? James a! Inona? Fa misy inona? Tonga dia teneno e! James a! Bevoka aho. Bevoka ahoana ianao? Bevoka ianao dia iza ny rainy? Lavitra ahy kosa. Iza ny rainy ahoana? Ah, fanontaniana hoe iza ny rainiko? Bevoka ianao ko tsy hametra-panontaniana hoe iza ny rainy? Fa izany koa ve dia fanontaniana tokony hapetraka? Fanontaniana tsara apetraka akia izany Alisoa. Iza ny rain'ny zanakao? Iza ny rain-janakao? Andray kosa James a! Fa tsy tsika sy ianao kosa ve niaraka hatramin'izay? Sa sao dia heverinao fa fakin'olona ary ny fandraisanao anà ty? Ah, za kosa tsy niteny an'izany akia Alisoa a! Tsy niteny anao an'izany kosa ny ako. Amiko an! Tena za mihitsy ny fanontanianao. Raha tsy niteny an'izany aho an! Mangina aza mitomany amin'izany. Miala tsiny akia. Miala tsiny akia fa tsy neritreretiko hampitomany an-dry izany zavatra izany e. Za koa ange mba taitra be akia naheno an'izany vaovao an-dry izany e. Fa za kosa ve dia mba tokony ho fanontaniana. Zay re, ok zay, ok zay kia. Dia ahoana izany? Dia ahoana ahoana? Aka inona izany no tokony hatao? Inona ny fanapahan-kevitra tokony horaisina? Ohatran'ny hoe olana izany ny fandraisanao an'ilay izy. Fa aminao nga tsy olana izany? Tsy haiko James a. Olana akia izany e! Tsy hoe akory handrava ny tokantranonareo sy Noro aho James a. Fa amiko a, fahasoavana ny anah ity zaza ity. Aa, izao a, ny rehefa rehefa zaza ohatran'izao dia tsy maintsy fahasoavana daholo fa saingy a. Saingy? Aa, aleo hijanona eto izany resaka izany fa lasa hitarika fahampiady antsika sy ianao eto indray. Fa hitsangana andeha ho aiza ianao e? Ny resatsika mbola tsy vita akory. Tsy misy ho lazaina intsony aho fa izay fotsiny no tiako resahina. Mialisoa a! Mbola tsy vita akory ange ny resakitsika sy ianao e! Fa izay fotsiny ny resaka tiako resahina e! Bevoka anao aho dia izay. E! Dia mbola tsy nanana fampa, tsy mbola nisy hevitra niraisinao mihitsy izany na kely ary e? Za ve no tokony handray fanapahan-kevitra sa ianao? Ah, tokony mba fantatra anao hoe inona ny fanapahan-kevitra, inona ny zavatra tokony atao, inona daholo ny zavatra rehetra, ny fandraisana andraikitra ny zavatra rehetra rehetra, tsy fantatro intsony hoe inona ny zavatra tokony ataonao amin'izany. Any aminao daholo ny valin'izany James a! Aty amiko ahoana e? Izay fotsiny e, any aminao ny fanapahan-kevitra. Za moa dia efa tsy mahita ambara intsony hatramin'izay nanapahanao fanapahan-kevitra izay hoe aleo tsika misaraka. Ah, aza afangaro kosa akia, zavatra samy hafa be mihitsy izany a! Aza afangaro ohatr'izany. Tsy manafangaro izany aho James a! Saintsaino tokony hataonao. Fa raha ny eritreritry ny hamono olona aloha dia tsy manao an'izany Alisoa. Jamais de la vie. Dia ahoana fotsiny izany izao? Izay fotsiny ka. Izay fotsiny ahoana e? Izay fotsiny e, anao ny fanapahan-kevitra. Lazao aho rehefa tapa-kevitra ianao. Fanapahan-kevitra amin'inona moa? Fanapahan-kevitrako? Anjaranao ny manapa-kevitra. Izay vao avelako ianao. Patron be, inona misy? Salama salama. Ah, salama lesy. Tena tonga tsy nantsoina lesy dia lany izy. Tonga tsy nantsoina ahoana e? Adinony lery izay. Ah, tsy hoe adino lesy fa Misy blème kely koa. Blème resaka asa? Ah, tena misy blème kely izay. Tena dia ohatran'ny somary fa na izany aloha hoe tena tonga ialahy dia efa mahafinaritra. Tantaraoko efa izany ihany ange ny aton-diako eto e. Eny, tena oay tokoa ilay ity e. Tena saika adinoko androany kay le fotoana tsika hifatra le. Zany no teneniko lavitry ny idiranao fa tena variana miasa mihitsy Tena tena be da be mihitsy ny zavatra irian'ny saina nefa tena zay teneniko an'lah zay hoe misy problème kely zay de tena mba faly aho hoe tonga ialahy. Ahoana no tena resy be mihitsy e? Inona ny problème aloha zareo e? Tena tsy haiko lesy ny milaza anazy. Tsy resaka asa lesy. Ein, de rehefa tsy asa de inona zany? Ahoana re no ilazako anazy amin'lah? Dia ity tonga dia teneno anah fa olona mpinamana ve izy hatramin'izay dia nga grave be ohatran'ny ahoana? Tena marina lesy dia zao, ialahy tsy anafenana ha? Na bevohoka zanak'olona lesy aho. Eny e, izay nge tsy tsy jamba koa rehefa fantatra eo zany efa nodinihan'lah zany e! Aa tsy tsy Noro, tsy Noro fa tena vehivavy hafa mihitsy. Mbola ety e tena fa iza? Dia ahoana? Tsy haiko e, tena tsy hitako lesy izay atao Ben a. Sérieux be nge zany zavatra tian'ialahy zany e. Ka tena sérieux le izy. Iza le, dia iza zany le sipa? Ah, osa. Mbola ety. Ty a! Dia ahoana ny eritreritra amin'izany? Ahoana, inona no ataonà amin'izany? Iza aloha ilay izy e? Fantatra ve e? Ahoana? Ahoana ahoana moa no teneninao fa ty fa zay izay efa nambarako an'lah teo izay nge le izy e. Dia ahoana izany dia izy fa izy aloha mbola tsy tenenin'lah foana nge le sipa e. Tsy any ny mamaika fa hoe tena inona ny zavatra tokony atao. Zay izany no tena hoe tena zavatra ilaina maika. Hoe inona ny zavatra tokony atao, zay no ananako an'lah, zay no mahafinaritra an'lah tonga io. Fa ahoana e? Ahoana no nataon'lah? Zina moa nataoko izy fa fomban-drazana ihany no nataoko. Tsy zah ve lesy mbola manany ihany ihany le. Ary toa elah toa toa mipanika be lah. Olty tokony hipanika mihitsy, elah mihitsy no tokony hipanika ao anatin'izany. Ary ny tena marina tiako elah hipanika hiaraka amiko eto koa aloha. Tsy tsy any intsony nge le resaka ataontsika eto amizao e. Fantatro izany e. Fa iza aloha le sipa e? An? Ka zay indrindra aloha no teneniko an'lah hoe. Any le sipa zay. De otrany tena raiki-pitia taminy tampoka aho dia. Hay tena fitiavana mihitsy e. Eny e, fa na zany na tsy zany aza ange tsy atakariko an'i Noro izy e. Dia ahoana? Mbola miaraka zany nareo sy le sipa? Tena tsy miaraka intsony lesy zay hitan'lah vao vao bevoky Noro. Tonga dia najanoko ny fiarahana sy le sipa. Fa ahoana kosa ary rehefa elah nanomboka azy? Ka ohatran'ny nilatsaka nalatsaka fitiavana kely tamin'azy aho tamin'izany e! Fa izay teneniko izay, tiako ny vadiko, tiako ilay zanakay. Hum. Dia ahoana izany no solution mety ho eritreretan'lah atao amin'izany? Ka izay indrindra no tena mahafinaritra anah no mampahio an'lah. Hoe inona lesy ny solution mba tadiavo hevitra aloha lesy e! Fa ahoana nefa ny tenenina? Ah an tena za zany nametrahany hoe any aminao ny fanapahan-kevitra hozy. Hay, zavatra tsara anie izany e! Any misy dokotera izay an. Tapahako elah. Aza asiana resaka mihitsy aloha hoe tena fanalan-jaza na famonoan'olona zany fa tonga dia tsy d'accord amin'izany Alisoa. I Alisoa? I Alisoa? Oui, i Alisoa. ISP ve? Oui. Voalazan'lah. Ary tsy naka lavitra mihitsy ange elah zany e! Ka za ange lesy tsy hoe nitady e! Fa ohatran'ny tsiro azo teo ity le fitiavana. Hum, hay tena fitiavana mihitsy e! Tsy hitako ange lesy e! Manambady elah, manana noro elah, inona ny zavatra mety mbola tediavin'lah hafa indray ankoatra ny ze efa nomenimeny an'lah? Fa resaka resaka fa aza atao fantatry Noro lesy zany tantara zany a! Tsy ho zakany zany. Ka ny ahiako ange elah lesy ny hitantara an'izany any e! Ahoana moa lesy ny hitantarako an'izany aminy e? Zany tsy hoe elah direct. Fa elah zao tsy maintsy hitantara amin'i Karena elah. Dia Karena tsy maintsy hiresaka anazy an'izany. Eny e, eo aminay sy Karena aloha efa mifanaraka amin'ny maha mpivady anay hoe tsy asiana kanafinafina e. Ka. From Madagascar. Anaraka anao aza misy anao Tsy haiko izay mazara tsy hainao Fikiriko mafisolasy anao Lasa talento ao angambe Ka ho tampatampaiko fa tiako izy Te ho lalalalaiko fa tena tiako izy Ti anao ti amo te quiero Anao tiako e Za ti anao ti amo te quiero Anao tiako e Aminao ianao za no love Baby I'm falling in love Anosafaza tsy mba MJ Baby I'm in love Make it juicy. Ladies Mafatifaty kely ty kely Ty ke- ty ty kely Mafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty baby Please baby follow me Fa inona no mahatonga andry ty kely Miovatra amin'ny famindrako sy ny fiteny Tsy haiko e, tsy haiko Zany angamba le hoe tia Zaka sa ropiaro aminao Tavelako misy mikitika ianao Za aminao, ianao nenah You are my only love Za ti anao, ti amo, te quiero.